mana isan'andro fandaharana tolotry ny fikambanan'ny mpiara-mamaky ny baiboly eto Madagasikara. Ampifaliana lalandava ry havana no ionana amintsika eto amin'ny fiarahana misakafo ny manana isan'andro. Ny filazantsarany jauna toko faraka 12 andininy voalohany ka hatramin'ny andininy enina 12 no sakafo ho antsika anio. Ary tsara alohan'ny amakitsika izany dia hiara-mivavaka aleo isika. Isaotra an'Andriamanitra. Amin'ny fo feno fankasitrahananao ry Andriamanitra rainay izay any an-danitro no anatonanay ny izay fiandriananao. Hanatitra fisaorana, eram-po, eran-tsaina, eram-panahy. No ny tombonandro menao anay, ny tombotsoa menao anay. No ny fifaliana amin'ny fiainona ny teninao. No ny aim-baovao raisinay mandrakariva eo am-pandrenesana ny teninao. No ny fananana ny teninao izay manome anay tokoa fahazavan-tsaina. Mampianatra anay ny lalak'izoranay, fanily ny tongotra isy fanazavana ny lalanay. Misaotra anao ny amin'izany zahay. Ankehitriny ary Tompo, raha handinika ny teninao zahay. Tantara marina, zava-nisy 2 taona lasa izay. Nefa mbola miteny aminay mandrak'androany, satria ny lanitra sy ny tany no levina, fa ny teninao tsy ho levina mandrak'izay. Dia mangataka aminao zahay ry Tompo, mitenena ao am-ponay, mitenena ao an-tsainay, avaozy ny fiainanay, ary aitsio izay tsy mifanaraka amin'ny sitraponao. Dia ho voninahitra sy anaranao any ry Tompo, ny vokatry ny fahalalana tovozinay avy amin'ny teninao. Amin'ny anaranao Jesosy Tompo no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Filazantsarany jauna toko faharaiky 12 andininy voalohany ka hatramin'ny andininy 9:12. Vakintsika amin'ny anaran'ny Tompo izany. Ary nisy lehilahy anankiray narary, dia Lazarosy avy any Betania, tanànan'i Maria sy Marta rahavaviny. Maria dia ilay nanositra ny Tompo tamin'ny menaka manitra sy namoaka ny tongony tamin'ny volondohany. Ary Lazarosy anadahany no narary. Ary izy mirahavavy dia naniraka tany amin'i Jesosy hanao hoe, Tompoko, indro marary lay tianao. Ary rehefa reny Jesosy zany, dia hoy izy, tsy ho fahafatesana no anton'izany aretin'izany, fa ny hampisehoana ny voninahitr'Andriamanitra mba hankalazana ny zanak'Andriamanitra. Ary Jesosy tia any Marta sy ny rahavaviny ary Lazarosy. Koa noho ny reny Jesosy fa narary Lazarosy, dia mbola nitoetra indroa andro teo amin'izay nitoerany ihany izy. Rehefa afaka izany dia hoy izy tamin'ny mpianatra, handeha isika ho any Jodia indray. Ny mpianatra taminy, Rabio, vao aingana teny ny tediavan'ny Jiosy hitorabato anao, kankany ray va ianao? Jesosy namaly hoe, 12 va ny ora amin'ny indray andro. Raha misy mandeha amin'ny atoandro, dia tsy mba tafitohiny izy, fa mahita ny fahazavana zao tontolo zao. Fa raha misy kosa mandeha amin'ny alina, dia ho tafitohiny izy, satria tsy misy mazava ao aminy. Izany no lazainy. Ary rehefa afaka izany dia hoy izy taminy, matory Lazarosy sakaizantsika, fa andeha hamoa azy aho. Dia hoy ny mpianatra taminy, Tompoko, raha matory izy dia ho tsara ihany. Nefa Jesosy nilaza ny fahafatesany, fa tany nataon'izy ireo kosa fa ny fialan-tsasatra amin'ny torimaso ny lazainy. Ary tamin'izany Jesosy dia nilaza tsotra taminy hoe, maty Lazarosy. Ary faly aho noho ny aminareo, satria tsy teo aho mba hinonareo, fa andeha isika akany aminy. Hoy Tomasy, izay tao hoe Didimo, tamin'ny mpianatra namany, andeha koa isika mba hiara-maty aminy. Ray Masino manamasinana amin'ny fahamarinana, fa ny teninao ny fahamarinana.
Ny tantara ny nahafatesan'ny Lazarosy no hitantsika eto. Fanontaniana anankiroa araka ny fombantsika ampandinihana ny soratra masina no dinihintsika anio. Ny anankiray dia ny hoe inona ny fantatra ny an' Jesosy, ary ny faharoa dia ny hoe misy toetra tsara tokony alaitahaka ve amin'ireo olona voalaza anaran'eto ireo. Inona ny fantatra ny am' Jesosy Kristy. Raha mamaky ny andininy fahaefatra isika dia ahita ny voasoratra hoe rehefa reny Jesosy zany dia hoy izy tsy ho fahafatesana no anton'izany aretiny zany fa ny hampisehoana ny voninahitr'Andriamanitra mba hankalazana ny zanak'Andriamanitra. Ny araka ny hita eto dia any andafin'ny Jordana Jesosy Kristy, ary ny antony nandehanany tany dia satria nitady hisambotra azy ny Jiosy ary nitady hamono azy. Ny andininy faha-efapolo amin'ny toko fahafolo no ahitantsika ny hoe lasa nakany andafin'ny Jordana indray izy. Lazarosy sy Marta ary Maria nabaviny dia any Betania. Betania dia tanàna tsy lavitra loatra ny Jerosalema, tokony 3 kilometatra eo ny elanelan'ny Jerosalema sy Betania, zany hoe any Jodia zany. Izao anefa ny zavatra hitantsika. Marta sy Maria rehefa narary Lazarosy dia naniraka nakany an' Jesosy izy. Rehefa reny Jesosy ny zavatra nilazain'ireo iraka tonga tany aminy dia misy zava-miafina nambarany. Mahalala zava-miafina Jesosy Tompo. Nahoana angaho isika? Satria aretina no nilazainy. Nefa ny teny navaliny azy dia hoe tsy ho fahafatesana no anton'izany fa ny hampisehoana ny voninahitr'Andriamanitra mba hankalazana ny zanak'Andriamanitra. Mahalala ny anton'ny zavatra anankiray izay tsy fantatsika Jesosy Tompo. Fantany fa hisy fahafatesana hitranga amin'ny Lazarosy. Nefa lay fahafatesana, lay aretina zany dia nitarika ao amin'ny fahafatesana. Nefa lay fahafatesana dia tsy zay ny tena anton'ilay aretina, fa ny aretina sy ny fahafatesana dia lalana eken'Andriamanitra hitranga teo amin'ny fiainan'ny Lazarosy mba hampisehoana ny voninahitr'Andriamanitra. Ary io voninahitr'Andriamanitra izay hiseho io dia hahatonga ny olona hakalaza ny zanak'Andriamanitra. Mahafantatra zava-miafina amin'ny antony sy ny zavatra iray ny Tompo. Ary tokony antsika zany, tena tokony antsika mihitsy zany, ianao izay mahafantatra ny Kristy, ianao izay sakaizan'ny Kristy, ianao ilay olombonjena, dia zavatra mahafaly ny mahafantatra fa ny zavatra izay mitsangy eo aminao io, na aretiny io eny na dia fahafatesana azy, tsy miafina amin'ny Tompo ny any ambadika izany zava-misy zany. Ny an'i Lazarosy eto, ny aretina mitranga aminy dia ny hampisehoana ny voninahitr'Andriamanitra no antony. Misy tenin'Andriamanitra ny soratan'i Paoly apôstôly hoe ny zavatra rehetra dia miara-miasa hahasoa izay tia an'Andriamanitra. Romanina 5:9-20. Ka nahatonga azy hanafatra ny Tesalonianina hoe misaora amin'ny zavatra rehetra
fa izany sitrapon'Andriamanitra ao nareo ao amin'ny Kristy Jesosy. Riavana ny fahafantarantsika zany hoe Jesosy tompo zany mahalala ny zavatra mitranga aminao ankehitriny raha miaraka amin'ny tompo ianao, raha mpampiatrahan'ny tompo ianao, satria fantatsika moa fa izy teny menada reto dia nampiatrahano an' Jesosy ary hita moa hoe tena tia azy teny menada reto mihitsy Jesosy. Hitatsika manaraka moa zany fa manana firaketam-po amin'i Jesosy izy, ary zany nahatonga azy tsy salasala nanambara tamin'i Jesosy ny zava-miafina mitrango eo amin'ny fiainany nefa tsy eo tsony Jesosy moa ka dia naniraka ny laza izy hoe marary na tianao. Ianao ve mino matoky fa ny zavatra zay mitrango eo amin'ny fiainanao ankehitriny na dia tsy fantatrao aza ny antony amin'izao fotoana izao dia fantatry ny tompo ny antony zany, ary ny zavatra kendren'ny tompo dia ny hanehoana ny voninahiny eo amin'ny fiainanao. Matetika mankosika raha vao hiaran-javatra mitranga kely tahak'izao dia sahiran-tsaina hoe efa naninny afoin'Andriamanitra ve aho hoe nakaiz'Andriamanitra, ary ambonin'izany rehetrarehetra zany moa tonga Satana ka manao hoe aizy Andriamanitra ao. Ny Salamo 2:7 dia manambara amintsika ny olona anankiray izay mijaly mitaraina hoe tahaka ny diera mianahana maniry ny rano anono anireny ny fanahiko anao Andriamanitra. Mangetaheta an'Andriamanitra ny fanahiko, ary tsy vitan'izany fa ny fahavalo dia manao amiko mandrakariva hoe aiza zay Andriamanitra ao. Mety mandalo amin'izany angamba ny fiainanao amin'izao fotoana izao, mety mandalo fizaham-toetra mahamay izao anefa mitsarovy raha tena miaraka amin'ny tompo ianao dia ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra mahalala ny antom-pisiny ny fizaham-toetra mitranga aminao Kristy. Ny anjaranao dia ny matoky fa mahay ny zavatra rehetra izy. Ny zavatra anankiray koa izay hitantsika eto ny amin'i Jesosy dia izao, aminy mitovy amin'ny matory ihany na dia ny olona maty aza. Raha mijery ny 9:12 ka hatramin'ny 9:14 sika dia ahita izany Jesosy mihitsy nilaza tamin'ny mpianatra hoe matory Lazarosy sakaizantsika, nefa ny 9:14 dia lazany hoe maty Lazarosy. Amin'ny tompo manko, tomponainany izy tomponainy izy azy mihery, ary ambarany raha teo ny hoe zaho ny fanangana ny maty sy fiainana. Ho hitantsika manaraka zany fa mitovy ihany amin'ny tompo na ny matory na ny maty. Ary zany lazany tamin'ny mpianany hoe matory izy ka andeha hamoa azy aho izy. Mahagaga anie zany, ary fifaliana ho antsika ny mahalala an' Jesosy. Lay tomponaina hainy atao anie ny manangana ny maty aminy dia mitovy ihany zany. Saingy izao moa tsy hoe ny olona maty rehetra ny natsangany, marina fa nanangana ny maty izy. Lazarosy natsangany tamin'ny maty, zanaka vaviny Jairo natsangany tamin'ny maty, zanak'ilay mpitondra tena taonaina natsangany tamin'ny maty. Nefa tsy ireo olona telo ireo ihany akory ny olona maty tamin'ny androny, fa ireo ny natsangany tamin'ny maty. Fantatsika amin'ny tantara zany. Amin'ny tompo mako, amin'ny tompo ny aina dia ainy averina ao amin'ny vatana mangatsika, ary zany ny toko antsika ihany koa. Ary noho izany raha mivavaka isika, inona ny tokony fampiarana amin'izany? Raha mbola velona, raha mbola misy aina ilay marary, dia mbola anjarantsika ny vavaka hoe tompo ianao anieno anangana azy, satria mifampivavamba ho sitrana ianareo, izany ny teninao. Rehefa maty izy, eny mbola azo atao tokoa no mivavaka amin'ny tompo hoe tompo efa niteny ianao hoe mandehana voany dia miatsangany ny maty. Izao nefa ny zavatra ambara amintsika, ny maty izay atsangana amin'ny tenin'ny tompo rehefa tena dinina ny soratra masina dia misy fahafatesana tsy fantatry ny olona, dia le fahafatesam-panahy. Olona maty maty fahavelony, tsy miaina amin'ny tenin'Andriamanitra, tsy mihinana ny tenin'Andriamanitra,
tsy mivelona amin'ny tenin'Andriamanitra, ireny olona reny dia ataon'ny tompo hoe maty ireny ka atsangano. Zao manko raha tonga nakafanahy an' Jesosy tompo tany hay, tany anefitra Satana, ka nampiseho azy vato de niteny taminy hoe raha zanak'Andriamanitra ianao teneno tonga mofo reto vato reto, de nambaran'ny tompo zao teny zao, tsy ny mofo ihany no ivalioman'ny olona fa ny teny rehetra zay aloky ny vavan'Andriamanitra. Zany hoe ny olona velona araka ny hevitr'Andriamanitra, araka ny fanambaran'i Kristy, de ny olona sady mihinana mofo, mihinana hanina ny nofony no miaina amin'ny tenin'Andriamanitra, ary ny tenin'Andriamanitra no mamelona ny fanahiny. Ka ny olona zay tsy tia tenin'Andriamanitra de maty izy, maty ny fanahiny. Tsy ekeny zany, kanefa izany ny marina araka ny soratra masina. Tsy ny mofo ihany, tsy ny hanina ihany, tsy ny vary ihany, tsy ny hena ihany, fa ny tenin'Andriamanitra zay mahavelona ny fanahiny. Ary zany no mahatonga ny tompo hoe sambatra ny nona sy mangetaeta ny tenin'Andriamanitra fahamarinana, fa hovokisana izy, hatanjaka ara-panahy izy, iaina marina ara-panahy izy. Ka ny olona zay tena tian'ny tompo velomina, Lazarosy dia maty araka ny nofo, tena maty izy. Nefa hain'ny tompo ataony nanome azy ny aina vaovao, lay aina zay tao aminy hain'ny tompo nataony namerina azy ho ao aminy. Ary nefa misy fahafatesam-panahy zay miatra amin'ny olona maro am'izao fotoana zao. Tsy mampaninina azy ny tsy miaina, tsy mihinana tenin'Andriamanitra, satria rehefa maty anie ianao tsy te hinana ny ataony ho hinana, ataony hoana ny hinana varindray, tsy afaka izy. Fa injay rehefa miasalama izy iny, izy lefa narà, rehefa tena mbavoana ny fahafatesana iny, nefa tsy nahinan-kanina tsony, rehefa injay niasalama izy, niverina ny fahasalamany, de mitady hanina izy, mitady hanina tsy kelikely izy. Ary rehefa injay nianatanjaka tamin'ny sakafo izy, de ilainy ny misakafo ara-dalàna. Tsy misy afa am'zany mihitsy koa, angamba ianao am'izao fotoana zao mbola tsy te hinana zany tenin'Andriamanitra zany. Faly anefa milaza aminao, fa raha ohatra ka matoa ianao mangetaeta hinana ny mana isan'andro, faly milaza aminao, fefa miavelona ane zany ny fanahinao e. Efa miamitsangana amin'ny maty ane zany ny fanahinao e. Manjary makamamy tenin'Andriamanitra, satria efa miaolona araka ny programan'Andriamanitra ianao. Amin'ny tompo mitovy ihany no matory sy ny maty, satria tomponainy izy. Nefa fampiarana ty amintsika diny hoe efa natsangany ny tompo tamin'ny maty ve ny fanahinao, ary efa mihinana ny tenin'Andriamanitra, mefa misakafo tenin'Andriamanitra ve ianao, fa izany ny porofo ny fitsangana ny fanahinao tamin'ny maty, mazoto mihina-kanina izy. Ny anankiray koa zay fantatsikany am' Jesosy tompo de ny hoe faly izy hampahita ny voninahitr'Andriamanitra amin'ny mpianany, hafatesana no hovantaniny. Zao nefa ny tenin'i Jesosy tompo amin'ny andininy 5:10 hoe faly aho noho ny aminareo satria tsy teo aho mba hinonareo andeha isika akany. Faly aho noho ny aminareo satria ny zavatra tiako de zao, haneo ny voninahitr'Andriamanitra eo aminareo mba hinonareo tanteraka ahy. Ianareo zay efa manaraka ahy reto, tiako anie ianareo raha tena mino ahy tanteraky, tsy misalasaly, tena matoky, ary milaza aminareo zao ny tena fifaliako. Ny zavatra mitsanga any Betania am'izao fotoana zao dia hahitanareo ny voninahitr'Andriamanitra ary hampitombo ny finoanareo ahy. Ny zavatra zay falitsika am'izany ry havana de zao, mety misy zavatra tsy miatra aminao. Zavatra hitantsika eto zany de zao hoe ny zavatra misy, ny zava-manahirana misy de tsy miatra amin'ny mpianatra akory, tsy amin'izy 12 lahy akory no miatra zao zava-manahirana zao, fa any Betania any. Ary araky ny hitantsika moa, hitantsika amin'ny manaraka dia tsy hoe eo akaikeo akory zany,
fa lavitra niny misy any andafiny Jordanina makany Betania, lavidavitra ihany zany. Ary dia zao nataon'ny tompo hoe zany zavatra mitranga any Betania any zany. Tsy teo ianareo, tsy teo koa aho. Faly any aminareo ny am'zany zavatra mitranga any zany, satria hahita ny voninahitr'Andriamanitra ianareo, ary de hihino ahy ianareo. Zavatra anankiray izay mety mitranga ihany koa ry havana de zao: ny fanorenesanao na ny fahitanao ny asa ataon'ny tompo any an-toeran-kafa, dia tian'ny tompo hampitombo ny finoanao rehefa miaraka aminy ianao. Ary zany no mahafaly antsika raha misy olona mijoro vavolombelona hoe zao no nitranga tany ananina, zao ny zavatra nisy tany ananina. Ny antony reny, andrenesanao reny na ahitanao reny, dia ny itombony ny finoanao any Kristy Jesosy tompontsika. Ary zany no mahatsara ny manatanteraka ny hoe mandehany ianareo ho vavolombeloko hoy ny tompo, azo hery ianareo amin'ny latsahan'ny fanahy masina aminareo, ary ho vavolombeloko any Jerosalema sy Jodia ary hatrany amin'ny farany tany. Ny zava-misy, ny asa ataon'ny tompo, na hitan'ny masonao zany, ataony amin'ny olo-kafa, na reniny sofinao zany, dia tokony hiasa hampitombo ny finoantsika any Jesosy tompo. Tokony hiasa hampitombo ny finoantsika. Ka na iza hanozongozona ny finoantsika rehefa avy eo, de tsy anaiky sika. Sambatra ianao zay mino, fa ho tanterahiny tompo aminao ny zavatra zay inonao. Tongava aminao araka ny finoanao, izany no tenin'ny tompo. Ary noho izany, aokahakalaza an'Andriamanitra ianao raha mandray zava-mahagaga ataon'ny tompo atsisy ary. Aokahay manome voninahitra an'Andriamanitra am'izany ianao, satria na Jesosy tompo aza zavatra mitranga faty ene zao zavatra mitranga zao hoe nefa faty anehoana ny voninahitr'Andriamanitra hitsangana amin'ny maty Lazarosy, de hoy Jesosy hoe faly aho na de maty aza Lazarosy, satria ny fahafatesany dia hiteraka fananganana amin'ny maty, ary ahity zany ianareo de hino ahy ianareo, hatoky ahy ianareo. Ny toetra tsara tokony alaitahaka kosa anankiroa ihany no tsy tonitsika eto, dia ny toetrany Marta sy Maria. Ny anankiray dia naniraka nakany am' Jesosy izy vavaka io. Ny ray saina sy ny ray fo izy mirahavavy haniraka nakany am' Jesosy. Rehefa misy zavatra mitranga, toetra tsara tokony alaitahaka, miray fo, miray saina, hilaza am' Jesosy, hivavaka izany. Mba mahazo ataotsika ve zany? Ny mba miray fo, miray saina raha misy zavatra mitranga, hambara am' Jesosy ny zava-misy, satria Jesosy tompo no manana ny fahefana amin'ny fananganana na de ny maty aza. Raha matoky zany ianao de hita voninahitr'Andriamanitra. Ambarany raha teo fa raha misy roa aminareo mifanaiky aty ambonin'ny tany, hangataka zavatra amin'ny anarako, de ho azony avy am'raiky zany an-danitra izany. Fa naizanaizo ny angonany roa ny telo anarako izy, de ho fovoany aho. Mateo 20:7-20. Ampirisina manokana am'izany ny mpivady, miraisa fo, miraisa saina, miara-mivavaka amin'ny tompo, mitondra eo aminy ny olana eo amin'ny fiainana, miaraka misaotra azy koa nefa amin'ny fotoanany. Ary ny toetra tsara anankiray tokony alaitahaka ihany koa amin'ny 9:20 dia ny tenin'ny Tomasy hoe andeha sika akany, andeha sika mba hiara-maty aminy. Fa hoana moa no laza izy hoe andeha koa sika mba hiara-maty aminy, satria fantatry Tomasy anie fa andro vitsivitsy talohan'izao anie de fa nitady hamono azy tany Jodia ny Jiosy. Koa hiverina ho any Jodia ve izy, tsy ho vonoindreo ve izy, ko raha ho faty any Jesosy tsy maninona, andeha mba hiara-maty aminy sika. Fitiavana an' Jesosy tompo, fakatoavana an' Kristy, ary izany ny tena fifalitsika ry havana. Enganie, ka na inona mitranga amin'ny fanarana ao an' Jesosy, de ianao tsy maninona tompo, ninona hitranga Jesosy. Eny, na de sanatrika hiatra amin'ny aina aza ny fanarana anao Jesosy, hiaraka aminao zahay. Enganie ry havana, izao tantara izao hampahery antsika satria mahalala ny any ambadiky ny zava-misy ny tompo,
mitovy aminy na ny maty na ny matory azy ny aina. Ary Jesosy Tompo de mampiasa ny zava-misy hanehoana ny voninahitr'Andriamanitra mba hitombony ny finoantsika azy. Noho izany, raha sendra misy zavatra mitrange manaova tahaka ny Marta sy Maria ilazao Jesosy. Farany ninninona hitranga amin'ny fanarahana ny Tompo, mitenena tahaka ny Tomasy hoe andeha isika na de hiara-maty aminy azy. De ho voninahitr'Andriamanitra ny fahasahianao manaraka ny Tompo ka ankalazana azy ny fiainanao. Ivavaka isika. Misaotra anao zay Tompo ity tantara marina ity, tantara mampifaly anay fa ny zavatra zay tsy takatry ny sainay ny antom-pisiny ankehitriny, ianao mahalala ny anton'izany ary fantatray. Arak'izao hitanay zao fa miara-miasa aso ny zavatra rehetra ampio ny finoanay mpamonjy eo, tsy ravoravo tanana na misy aza ny zava-manahirana. Ampahereo zahay ay miray fosisaina tahaka ny Marta sy Maria ka hanambara aminao ny mahatery ny fanahinay. Ary aoka ho vonony zahay mpamonjy eo ho tahaka ny Tomasy andena de hiara-maty aminy aza mpamonjy eo. Inona moa tsy efa nafoinao anay mba ampio zahay ay miaina araka ny teninao na de sanatry aza mba hiatra amin'ny ainay koa zany. De ho voninahitra sy anaranao any Jesosy eo ny fiainanay hatramin'izao ka ho mandrakizay.